Mandray anjara amina sehatra toy izao ianareo atao amin'ny jama, inona no heverinareo mazava-dehibe amin'ity fandraisana anjara amin'ny sinina ity dia faro? Zava-dehibe tokoa ilay izy ho antsika mpandraharaha zany, ho an'ny mpandraharaha malagasy, satria amin'ny sehatra tahaka izao no ahafahana mampiseho ary indrindra maneho ho antsika malagasy aloha hoe isika malagasy dia sady mavita zara tsara no tsy mena mitaminy any ivelany, ary tokony zany a zavatra zay vita ny orinasa Vitsara zany a amin'ny alalan'ny hoe jama. Zay moa dia manana an'le hoe potikevitra ijonona hoe reare ny orinasa Vitsara zany, le hoe vita malagasy na hoe za malagasy. Ka sehatra ohatran'izao no ahafahana tena maneho azy na dia vaitantsika amin'ny andavanandro fiainantsika ra ny irearyantsika malagasy mahakasika anzay. Mikasika nyreo vokatra zay arantinareo eto amin'ity toerana ity, inona ny tsara songadina? Ny vokatra moa vokatra jama zany efa saika fantatry ny olona rehetra, fa amin'ny sehatra ohatran'izao a dia nizahana ho hita bebe koa hoe ny vita ny jama ny kompanie Vitsara dia misy vokatra zay aondrana any ivelany, ary ireo vokatra ireo a mbola betsaka amintsika eto toerana tsy malalaza, nefa ny any ivelany a na ny any Eropa na ny Amerika na ny any aty Afrika dia efa mahafantatra hoe aha anisan'ny tena vokatra tsara, ary betsaka amin'ireo vahiny a zay mandalo ato Madagasikara zany a no tena variana sy talanjona hoe ay ve a misy a orinasa mahavita zavatra tena tsara tsy mena mitaraka ilay voalaza teo a eto a Madagasikara. Misehatry ny orinasa malagasy, inona no heverinao tsy ampy sy lesoka amin'ny fanampiana avy amin'ny fanjakana na amin'ny rafitra kapobeny? Tsy ampy kely angambany izao hoe hatramin'izay marina fa hoe tsy adino koa sanatria ny vava ny orinasa malagasy, fa mila ampiana tosika ilay izy araka misy moa ny kabary zay nataon'ny filoham-pirenena teo hoe tokony mena sehatra maizy azy ny orinasa malagasy, satria raha mitsongadina orinasa vahiny tsara fa hafa mahitsy raha isika malagasy zany loha no mampiseho hoe misy a ny asa afaka omenan'ny malagasy a anatin'ny orinasa malagasy. Zay ny voalohany. Faharoa koa dia hoe ny ankoatran'izay dia hoe moramora kokoa zany ho an'ny malagasy ny mandray eo an'ilay hoe tia vokatra vita malagasy ny hoe vokatra vita vahiny a. Amin'izao fotoanaizao zatra manahirana antsika mantsy dia zao, zay zany zatra manahirana ny orinasa malagasy hoe betsaka ireo vokatra vita avy any ivelany. Marina fa misy atao hoe marika izy ireny ahafantarana azy, nefany a raha ny tena jerevana marina hoe avaiza ny vokatra, ary raha mijery koa tsika ny resaka kalitao dia za tsy miambaamba mihitsy no miteny hoe le vokatra malagasy vita tsara. Ka ny tokony angatahanay amin'ny fanjakana zany dia tokony apporsiana amin'ny lafiny isan-karazany ny orinasa malagasy mba afaka mba tsomena mita tsy amin'ny hatsarany ihany fa indrindra eo amin'ny vidina eo amin'ny tsena na eto ivelany na ny ivelany zany mety Madagasikara. Inona no heverinareo ho risika fampirisiana? Ny zavatra inona ilay heverinareo ho fampirisiana anareo? Fampirisiana zao fampirisiana ohatra dia misehatry ny hoe ny aba ny hetra isan-karazany, zay zany mijary ngeza be zay hoe misy vokatra zany a tena hoe fa tsara fikarintsika dia tokony mba izahan'ny fanjakana zany mba tokony anamorana arak'izay zao atao a ny mpandraharaha malagasy hoe mba tsy dia tena misy tataoketra be loatra zany amin'ny alaina amin'ny mpandraharaha malagasy.